Lafim-baovao mahakasika ny fanatanjahantena tompo maso anatin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay samyresy avokoa ireo solotena malagasy nandeha niatrika ny lalao nandroso amin'ny fiadinana amin'ny fifaninanana afrikana teo amin'ny Ligue des Champions de tamin'ny sarainao ohatra noho ny ondrehan'ny Knap Sport manoloana ny Desportivo Mikulmana avy atsy Mozambika teo amin'ny fiadinana ny amboarana confederationa kosa indray dia nivoaka nandresy tamin'ny isa rono iray ny ekipan'ny Saint Michel United raha ny fanindrana tamin'ny AS Saint Michel la tompon-dakan'ny Madagasikara teo amin'izay tontolo ny baolina kitra izay raha ny fantatra moa dia ny sabotsy avy izao no hiatrika ny lalao miverina ireo ekipa ireo Lafim-baovao fatanteraka kosa indray nanantanteraka fihaonambe ny sendikan'ny attachés d'administration izay misahana raharaham-panjakana tamin'ity androany ity ny fanindran-dalana tamin'ny ihany koa ny lanonana na ihany koa ny korana nentina ny fifampiarahaban'ny ny taom-baovao efa fanao isan-taona ny fihaonamben'ireo mpikambana ao amin'ny sendikan'ny attachés d'administration izay misahana ny fampandehanana ny raharaham-panjakana natao ihany koa izany mandritry ny fifampiarahabana tratry ny taona ireo mpikambana rehetra manerana ny nosy mbola misy hoy izy ireo ny lesoka amin'ny tena fametrahana amin'ny maha izy azy ny toerany attachés d'administration io zany a araka ny fanteneninay hoe ny valeur d'existence ny attachés d'administration zany tena sokadina amin'izy hoe misy a décorny attachés d'administration eto Madagasikara ary reo olona reo a dia misandraka eran'ny Madagasikara ary misana sy nianatra ary miofana eo amin'ny fitantanany raharaham-panjakana eto amin'ny firenena sady ihany koa zany mbola manao antso ihany izahay amin'ny attachés d'administration jereo lery attachés d'administration hoanareo mpitondra favoakana fa misy le kôra ary niofana tany amin'ny sekoly ambony zareo a ary vonona ny anometanana ny fanometanana eo amin'ny fitondram-panjakana ho amin'ny fampandehanan-draharaha ny asam-panjakana eto Madagasikara nisandrahaka manerana any Madagasikara moa ireo attachés d'administration ary izy ireo ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fampandehanana ny raharaham-panjakana miisa enina sy telonjato sy arivo izy ireo ankehitriny manerana any Madagasikara ary miezaka hatrany ametraka izay tena toerany sy andraikitra izay sahaniny